Niarahaba anireo champion mo ny filoham-pirenena malagasy Andry Nirina Rajoelina. Ianareo dia champion, ianareo dia nandresy tsy midika izany hoe mikatramony arbitre. Izaho koa ny mba champion hoy ny filohan'ny republika, ary izay toetsaina ny champion izay no entiko hitondra ny firenena, entiko manao politika hoe hafatra izay nataony ity filoham-pirenena ity. Tompoko vavy sy tompoko lahy, ho lazaintsika moa ny mikasika an'izay sy ny hafa izay ankoatran'izay. Famelohany zany aloha dia mbola toy ny mahazatra foana abonné vetivety alohan'ny chaîne antsika, ary asio j'aime ny vidéo, azadino ihany koa ny mametraka ny commentaire. Ndeha aloha idirantsika vetivety izany fanaovana abonnement chaîne izany, mialohany herisoantsika amin'ny votoatindresaka izay ataontsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy. Ny hanombohantsika azy aloha dia ireto sary hitantsika ireto, izy ty moa dia resaka fanamboaran-dalana amin'ny andro antoandro. Toy izao ny fijalian'ny mpiandry taxi be teny amin'ny fiantsonana 67 hektara. Noho ny fitohanana ateraky ny fanamboarana ny lalana Senam Ampifiloha dia mihodina andalana avokoa ny ankabeazan'ny zotra rehetra fa tsy mamonjy terminisy intsony. Zavatra nisy teny moa izy ty sy zavatra hita teny koa dia zarena aminareo rehetra ampitiavana sy ankafaliana. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika an'izay, ndeha resika hilaza an'ity manaraka ity indray. Hiresaka kely indray mikasika any Ratsiraka Roland isika. Tsy hay moa ny tsy ilaza an'ity ray aman-dreny ity satria anisan'ny tena manana ny mahizy azy ary manana ny lazany ihany koa raha ao a Madagasikara, indrindra amin'izany sehatry ny politika izany. Toetsaina Jolamboto no nasehony Irmara tao Toamasina tamin'ny andro mpifidianana teo. Nametraka fitoriana manoloana ireo fandikandalana nandritra ny andro mpifidianana ben'ny tanàna ny kandida Roland Ratsiraka. Nampiasa ifampanjakana ny antoko miaraka amin'ny fitondrana nampandany ny Irmara tamin'ny ireo renivohim-paritany. Hoy ity solombavambahoaka no sady kandidany ben'ny tanàna ny latsaka hofidiana tao Toamasina ity, tsy iza moa izany fa Ratsiraka Roland. Niseho ny vantana mihitsy ny halatra nataony ireo lehibe ny fokontany tao Toamasina. Efa mahatsapatena fa tsy tian'olona intsony ireo mpanohana ny fitondrana ka natao tamin'ny fomba rehetra ny nandreseny hoy ity kandidany ben'ny tanàna tao Toamasina ity, tsy iza moa izany fa Andriamatoa Ratsiraka Roland. Zay moa ny hafatra izay nataony, zay ny fanambarana izay nataony koa dia zaraiko foana aminareo rehetra. Rehefa voalazantsika moa ny mikasika aniny fanambarana izay nataony Ratsiraka Roland iny, ndeha resika hilazany zavatra hafa indray. Ity manaraka izay asiantsika resaka ity ihany koa dia any amin'iny faritra Sofia iny, tsy aiza moa izany fa distrikany Antsohihy. Maty voatifitra ny andro ny 17 Desambra 2024 i Piero mpangalatra omby sady mpampihorohoro vahoaka any ambanivohitra Antsohihy. Malaza ho manao aody gasy mahery vaika ary tsy mety voasambotra rehefa avy mandravana mangalatra omby ka mihorohoro ny vahoaka any ambanivohitra rehefa mandreny anarany. Eo manko araka ny fomba fitenenana hoe 7 ny andronao fa iray andro izay tsy voavalinao, iny ho an'ny mpandresy, iny ho an'ny ireo olona mandeha amin'ny fahamarinana. Izao izy dia maty voatifitra ny andro ny 17 Desambra 2024. Lavo i Pero izay nampihorohoro ny vahoaka, lavo i Pero izay malaza manao aody gasy mahery vaika, ary lavo i Pero izay tsy mety voasambotra rehefa avy mandrava sy mangalatra. Izany moa ny zavatra nisy tany amin'iny Antsohihy ny mikasika an'ity Pero ity. Rehefa voalazantsika ihany koa ny mikasika an'izay, ndeha resika hilaza ny manaraka izay tsara ho fantatra sy ireo rehetra izay tokony ampahafantarina foana. Resaka kely indray ny mikasika ny filohan'ny Republikan'i Madagasikara, tsy iza moa izany fa Andriamatoa Nirina Andry Rajoelina. Nahazo prima ireo atleta nandresy ny lalao iraisam-pirenena. Atleta malagasy miisa 5 mianadahy avy amin'ny taranjam-panatanjahantena sivy no nisitraka prima avy amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoely ny omaly, izay nanandratan'izy ireo avo ny vonina pirenena nandritra ny fifaninanana izay natrehiny izy ireo. Ireto sary vitsivitsy hitantsika ireto moa dia ny sary ny tamin'izany izay
niona izy reo tamin'ny filoham-pirenena malagasy. Be dia be moa nahafatra izay nambarany Andry Rajoelina. Be dia be ihany koa ny fankasitrahana izay nomeny filoha Andry Rajoelina ho azy ireo, ao ihany koa ny fankahirizana ho an ireo izay mpanao izany fanatanjahantena izany. Anisany nilazainy Andriamatoa filoha tamin'izy ireo moa ny hoe ankasitrahana bavata ianareo, ankasitrahana eram-po eran-tsaina satria nampiakatra avo ny vonina-pirenena ary nanindrahindra isika malagasy, ankasitrahana amin'ny fofeny fitiavana hoy ny filoha Andry Rajoelina. Ary fantako sy tsapako loatra fa tsy tongatonga ho azy izao fandresena izao, ianareo dia champion midika fa mahay izany ary be dia be ny finiavana izay nataonareo. Ao anatin'ny finiavana izay dia misy zavatra be dia be izay afoy ary tsy ampianarana anareo itsony zany, fa tsy hoe nandresy ianareo androany dia nikatraminy arbitre no nahatonga anareo nahazo ny fandresena. Tsy hoe akory nandresy ianareo androany dia nisy kolokolo izay nataonareo natonga ianareo ny bata amboara ho champion du monde sy champion d'Afrika izay hoy ny filoham-pirenena fa tena mahay ianareo sy mendrika. Fantako loatra ary tsapako loatra hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny finiavana ao anatiny izany fakana champion izany. Izaho koa nemba champion hoy ny filoha Andry Rajoelina, ary izay toetsenany champion izay no entiko manao politika, no entiko mitondra ny firenena. Ninninona ny zavatra miseho, ninninona ny olana mianjady eo amin'ny firenena, fa izaho dia manana finiavana satria izaho dia champion hoy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina raha nandefa hafatra tamin'ny ireo izay mpanao izany fanatanjahantena izany. Ary nandefa hafatra mivantana tamin'ny ireo izay mpilalao tsipika nety be moa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Hitako izy ary za dia manao Facebook, hitako ny hafatra izay nalefanareo tamin'ny vahoaka malagasy ny hoe niakatra finaly izahay. Ireny dia midika fa nisy zavatra narary anareo tao ary niprofonareo tamin'olona fa tena manana finiavana ianareo ka nitonga ny vonina-pirenena ary reharehan'ny malagasy. Ireny akory dia tsy amin'ny malagasy rehetra no iantefany ireny hafatra ireny fa ho an'ireo zay mpanakihana mafy, ho an'ireo zay mpaniratsira sy mpanaratsy. Ary ny zavatra tena marina tokoa dia be dia be amin'ireo malagasy no tena mankafy ny malagasy toa azy raha toa ka hiakatra amin'ny avondrindra, fa ny sasany dia tsy mba mijery ny tsara izay ataony fa dia manakihana be fahatany. Rehefa tonga amin'izay ny fandresena ho an'ny malagasy rehetra iny fandresena iny fa ireny mpanaratsy ireny dia tsy hita hoe aiza. Ary tena tsapa amin'ny fomba ny Andry Rajoelina sy ny ireo rehetra izay ataony fa tena be dia be ny olona manakihana azy fa tena manana toetsaina ny champion tokoa ity Andriamatoa filoha ity. Ninninona akihana izay ataon'olona, ninninona ny fanaratsiana izay ataon'olona dia Andry Rajoelina mikatsaka ny mahasoa ny vahoaka, mikatsaka izay mahatsara ho an'ny tanindrazana sy ny ity tanjanaka iaraha-manana ity. Zay ihany koa no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia misaotra anareo rehetra navitana hainao hatramin'ny farany ary mbola hentanina foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka iato. Zay fa tsy ataony lavany resaka, veloma vetivety ianareo fa tsy hoe veloma mandrakizay amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy. Veloma tompoko vavy, veloma tompoko lahy.